Mahasoa ihany tsika izay mbola tsy nanao fanatitra fa izay sisa ny andrasana dia hiditra amin'ilay tena fizaram-potoana lehibe tsika, fizaram-potoana faharoa. Amen! Zao e! Lazaiko aminareo dia marina tokoa ty raharaha ty e! Ny fampianaran'ny fiangonana samby hafa, ny doctrine sy ny discipline ao am-piangonana samy hafa, kanefa dia izao, iantsika dia iray ihany lafa tonga ao an-danitra, Ray ao amin'ny Tompo, sa tsy izany ve e? Ny manao Aleloia tsy ratsy fa tsara. Ny tsy manao koa tsy maninona fa tsisy problème. Fa ambarako anao tsara, misy klaxon ve ny tomobile va tsy misy? Ny klaxon ny tomobile manao pimp pimp, ny klaxon ny Jesosy manao aleloia. Zaho zao boka andreniny agny mora ho hainao tsara. Zay ny dikany hoe aleloia mora ho fantatrareo. Zay ny dikany. Raha fa Jesosy hitsara, ho avy ny fitsara dia mandeha misy feo mafy be anda Any ambony any am plafond agny manao hoe Aleloia mafy be nefa tsy hitanao ny olona manao azy. Fa ny sasany dia betsaka manko ny tagny fa nahita kelikely dia miverina. Izaho zao ela be ny tagny raha nataoko kaoty angamba enim-bolana sy roa taona tandanitra ao avao. Kanefa any ray foana ny fatesako teto an-tany, indray andro foana fa nohalavain'Andriamanitra ny fotoanako Otrany ela be aho tany nampahitana zava-maro. Nareo izay mpanao boaty, ajanony boaty nareo fehezo malaky io tsy hanegny nareo. Aza miditra any tsony nareo mpanao mpamonjy bal sao dia hitsapa ny queue-nareo. Mazava zay? Mpanao spectacle ajanony io kininika kilalaka io, tsapikinareo io, ajanony io raha mbola tianao gn'ainao. Fa laha miakana anao, ataovy ihany, hitsapa ny queue-nao anao. Fa kely tavela ho avy ny farany. May aby ny mpanao kininika ao, ny mpanao kilalaka, mpanao tsapiky. May daholo. Amin'izao fotoana izao ny fiangonana anampidirana spectacle. Zay le hoe lafa tafiditra amin'ny synagoga ny fahavetavetana, iny fa akaiky ny farany. Amin'izao fotoana izao ny lehilahy manao mariazy, samby lehilahy mifanao mariazy. Zany ve ny bekon'i Jesosy? Lehilahy manambady lehilahy, mety ve zany? Vehivavy manambady vehivavy, mety ve zany? Ampidiro am-piangonana aby ry Tasimena sy ny namany ka tsy haiko Tasimena zao any fa tena mahagaga ny. Ka anareo e, ataovy tsara ny marina fa hira fiderana maneva am-piangona sa tsy zany? Zao ary e. Ka izay maha antsika, hafa ny fampianaran'ny katolika, hafa ny fampianaran'ny flm, hafa ny fampianaran'ny fjkm, hafa ny fampianaran'ny Témoins de Jéhovah, hafa ny fampianaran'ny ESOA. Zao moa rangahy da samy manana fampianarana aby kanefa atao ahoana fa tsy manivativa fiangonan'olona tsika fa ny finoany ihany no ny finoanareo no Mahavonjy anareo. Jesosy velona ve izao e? Ao Nazareta. Nandatsaky ny inona tety hoe? Rano tety ambonin'ny tany. Zay no famonjena ho antsika. Jesosy no lalana sy ary toy izao no tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao mba tsy ho very fa hanana ny fiainana hanana ny fiainana nareo veriverezin'olona amin'ny finoana tsy mino an'i Jesosy hitsapa ny kionareo nareo. Mazava? Ho hitanareo na avy an-danitra ao nareo tsy mino an'i Jesosy io. Iaho androany hamelona anao. Mba nahafaly anareo ve toriteny tsaratsara fa tsy nahafaly? Mba te hahafaly zany la faly nareo. Tahin'i Jesosy e! Alléluia! Amen. Zaho a, hitondra volombelona amizay aho a. Za dia naditra. Zatra tenenina, nanao dahalo, tsy mety tenenina ray aman-dreny, mpangalatr'omby, vetaveta, mpijangajanga, mpifoka sigara, mpifoka rongony, mpangala-badin'olona, mpanao fomba tsy mety, mpamaky trano, mpangalatr'omby marobe, mpimasina be, ny dadabeko sy ny raiko sy ny fianakaviako rehetra. Tezeran'ny olona ady ny vosavian'olona voan'ny rao-dia. Inona ny rao-dia aminareo? Voan'ny rao-dia. Nirofona ny dian-tongotra koa nataony amoara nataony am-pasana lasa nivadika cancer. Tsara ve ny cancer va ratsy? Ivosavian'olona aho mbola nilaitra ny fanafody ihany kanefa inona ny atiny? Za mpimasina be tsy tokony laitra fanafody tsony aho fa zany hoe tezitra Andriamanitra dia voan'ny fanafody aho. Lasa cancer ny tongotrako. Nety tamin'ny mpimasina tsy nisitrana, nety tamin'ny dokotera tsy nisitrana, saiky tapahan'ny dokotera ny tongotrako. Nengako nitsoaka. Fa saiky maty aho, enim-bola efa tsy nihinan-kanina. Fa kely tavela, dia nisy olona niteny manao hoe, Andeso amin'ny mpivavaka koa ny zanakao ramatoa. Dadako manko no maty tamin'ny 2000. Tamin'ny 2000 nifatesan'ny dadako, fa mamako mbola velona ao. Dia nisy olona niteny tamin'ny mamako hoe, Ndeso amin'ny mpivavaka ny zanakao, fa ho faty io. Fa agny misy an'i Jesosy. Fa i Jesosy no mpanafaka ny marary rehetra. Nandesina tamin'i Jesosy izao, nitambitambazina. Izaho dia nalay, namaly amin'izany handesina amin'i Jesosy izany, satria fady anay Jesosy izao. Hoy izy ny olona hoe, tsy misy olona fady mivavaka izany, na dia iray. Fa anareo tsy mahalala, nareo bara mafiatoka be doika. Andao aloha, andeso. Dia noentina ato nampitamby ny olona, dia nitomagny mamako, lafa tsy nety aho izany, Farany, nanaiky tsy fidiny aho noho ny amin'ny mamako nitomany. Nandeha tany am-piangonana namonjy pasitera. Dia hozy ny pasitera hoe, Tsy remetsobako ve ty? Ry vohibe io. Eny, nataon'ny mamako. Ah, tsy manasitrana an'io izay nataony. Raha tsy alao aty ny fanafody fanompoa-sampy aloha. Alao aty aby ny fanompoa-sampiny aloha. Zay vao sitranina io. Dia nangatahan'ny mamako ny fanafody tsy nomeko satria ao Dolovanay ny vilia dombo lafo. Masina be ny fanafodiko ndesiko nanao dahalo tao aby ry mabolotsaky lahy ry tsy voan'izao ry tsy voan'ino ry tsy laim-pangady ry sinaisy ry ambilady alihosy alahomaly alaimizaha alakasazy nadalo tao aby fanafody aby zany fanompoa-sampy aby zany. Farany dia tinambitamby ny mamako avy eo dia nomena tsy fidiny ilay fanafody satria nitomany mamako dia nodoroan'ny pasitera ny fanafody. Raha may aby ny fanompoa-sampy, telo kitapo ny fanompoa-sampy tamin'izany. Tsy laitry ny basy aho. Ohatr'izao ny tifirana basy, raha hisy angamba cinq mètres distance, tsy nahafaty anakahy basy izany. Tonga tamin'ny lefona aho, tataka fotsiny io tsy laitra mihitsy. Zahay bara bara be, bara zafimbolamena sady zafimagnely. De ino anao? Hoe tamin'ny pasitera, nidoroan'ny pasitera ny fanafodiko. May, lany may ny fanafody, nitomagny aho satria may mabolotsaky lahy. Raha ny mahay mampilotsaky lahy dia natao dia hoy izy pasitera ampianaro mivavaky. Nampianary mivavaka, nampianary mivavaka, akory ne dahalo ma le agnampianarina mivavaky, gn'olo manao amen za manao amanin'omby avao. Satria mbola agny am remena avao zany ny eritseritro, ataoko raha hoe amen zao, ataoko raha amanin'omby zao amen zao. Hoy pasitera tsy amanin'omby leroa fa amen, ianao de fa sidra amin'omby, reto bara reto de omby foana, omby foana. Zao remesy zao manko aomby zany. Re mena zao aomby, re mena bila, re mesy baka, aomby aby zao, re savolo, ikalajoby, sa tsy zany ve e? De ino anao de may de noentina amizay aho namonjy ny dia hozy ny lafa ny may fanafody de mivavaka ahy ampinarindreo mivavaka aho de hoy nataony pastera tam mamako ô ramatoa e ndao ny zanakao ataontsika batisa de niteny mamako inona koa zany batisa zany inona Tsy hainareo ny ataony, ekeo ihany. Dia niteny tamin'i mama koa aho hoe, atao batisa hono ianao. Ah, tsy haiko aho batisa izany. Ekeo ihany rangaha aho, fa atao velona ka. Satria efa enim-bola fa tsy mihinan-kanina. Zakantsika ve ny enim-bola tsy mihinan-kanina? Niandraka avao dia tao velona aho. Fa raha anao hoe vonona hanako fo amin'i Jesosy, dia ho sitrana ny aretinao androany ozy. Ndao aroa dia nanaiky tsy fidiny aho dia lasa natao batisa zao. Tonga tany amin'ny rano be. Eto, rano lalina be, nanaova batisa ahy, dia tonga teo i pasitera manao hoe, izay zavatra anontaniana enao aho dia ekeo daholo, inona sy inona aby hoa? Inona aby no ekena hoa? Ekeo rangaha ty izay anontanianay ah, izay fanontaniana valio, ekeo fotsiny, kay ve hoa? Dia nanontanian'ireo aho, manaiky enao fa tsy hangalatra omby tsony? Ay avao, fomban-drazanay io aho ko. Maneke rangaha ty osy ah, fa inona koa tsy ankenao an'izany? Ah fomban-drazanay ireny mangala-jomby ka ahoana gnangako an'izany? Elao zany ozy fa mibebaha amizay mivavaha farany da nanaiky tsy fi ao raha ekeko avao nanaiky tsy fidiny aho raha nanaiky tsy fidiny aho zany de ozy ianao atao ndray tsy hanompo sampy tsony ah ekeko fahatany avao eny tompoko ah ianao tsy hanao ambiasa ambiasa fanafody moara moara anao tsony tsy lelaka an'io tsony ianao fanafody misy raha ratsy io ah eny tompo ah nekeko avao vita ny fanekena nalefa anaty rano aho Izaho milentika anaty rano ao, niala boaka anaty rano aho, nivoaka aty ambonin'ny rano, nisy zavatra mazava be avy any an-danitra miendrika toy ny voromailala nipetraka tao amin'ny lohako. Avy any an-danitra. Fahazavana lehibe. Dia nipetaka tamin'ny lohako ilay raha. Dia ohatran'ny ngeza be ny tanan'olona nivotrahany tao. Oay, taitra aho. Maty aho, ho tafady aho pasitera hoa. Inona no ataony ty hoa raha mazava be baka an-danitra agny ty. De eo le raha de niverina niakatra any an-danitra izy. De nijereko de vaky tresaka mihitsy io lanitra io nitsifoany nakany an-danitra. Niverina nakany izy. De lasa i de nody ahay de nentina agny an-tanàna. Tonga an-tanàna zahay, natory fa align'andro. Herinandro mahery kely navitako batisa avy amin'izay zavatra mahagaga nangalaky anakahy io. Za mandrimandry an-tragno ao, ty baiko ty amin'izany maimbo, mbola tsy sitrana, mbola maimbo be le cancer, maimbo. De za mitokantrano, atokan'olona an-trano aho, satria dadako fa maty, fa ny mamako mbola velona, ka ny mamako tsy miaraka matory amiko. Ny vadiko koa tsy miaraka amiko. Agny aho nampatorianao amin'ny efitra trano agny. Ao aho nihidiako ny trano, za tsy me tsy raha mihinan-kany, dia tsy raha misy magnome hanina anakahy. Rano foana ingandro ambony lohako eo. Raha mba ta hisotro rano aho dia misotro kely. Tsy mba tsy mba mijerijery ahy reo satria fa ny maimbo ny tongotra fa maimbo. Tsara ve ny cancer va ratsy? Mamelona va mamono? Maimbo sa manitra? Aa, tao amle maimbo ny tongotrako zany de ao aho de tonga amizay ny andro alina, varavarakely mihidy, varavarabe mihidy, tonga ny alina am 11 alina, nidina avy eo am tafotragno nisy olona anakiray, ny endrikiny de ohatrany olombelona zao, ohatrany endritsika zao ny endriny, kanefa mahagaga ny tarehiny, ny tavany, mamirapiratra ny tavany. Ohatran'ny masoandro vao miposaka vao maraina, manjelanjelatra be, manganohano toy ny varahina, mahagaga ny endrikiny. Hoy aho hoe, Hay! Taitra aho! Iza ity? Iza moa ianao? Iza ianao? Dia tsy niteny izy. Iza moa ianao? Dia nataony ohatr'izao ny tanany, teo amin'ny masoko eo. Tanany roa. Ka za tsy mahalala. Dia hoy aho hoe, Tiako omaly aho ta natao inona? Ka haiko ta hampiseho an'ilay tanany feno holatra ka izy. Ilay tagna voafatsy tany Kalvary. Igny nasehony amiko za tsy mahalala. Isaka ianao aho. Dia niteny izy hoe, Zaho ozy Jesosy Kristy, velona avy any Nazareta, izay nofaty tany Kalvary, nandatsaky ny rako tety an-tany, natao ho fanavotana ho anareo zanak'olombelo rehetra manerana an'izao tontolo izao. Ny sasany dia mbola mekany. Henoko aby izao teny agny manao hoe, Eie! Tss! Lehibenay tsy nahita an'i Jesosy k'izy indray no iza? Tsy fantatrao ve ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Izaho no mahalala ny hevitra heveriko anareo. Izaho no mahalala izay tiako hamindrana fo. Sa tsy izany? Avy amin'izay dia hozy izy, Izaho Jesosy Tomponao hozy. Izaho Tompo sy Mpamonjy ny tenanao. Zanak'Andriamanitra velona aho hozy nitsanga tamin'ny maty, niakatra tany amin'ny Raiko, dia naverina ny Raiko hatrany haka anao. Fa ianao no voatendry amin'ny zanak'i Malagasy rehetra hanao ny asa. Ka misy hafatra lehibe any an-danitra hitondrana anao. Dia hoy aho hoe, Iaho aho tsy ho avy any. Handanaka ahy ve hozy ianao? Ho faty aho izany hoa? Hein? Ho faty hozy ianao? Androany ny farany gnainao. Dia hoy aho hoe, mba bay ratsy hoa ty. Kay dia hamono anakahy ty bay ty. Maty aho marina io. Dia lafa nanaiky aho, eny arô afra ianao ny Tompo sy Mpamboatra anay, Ianao no tomponay dia hanaiky avao aho. Lafa nanaiky aho dia napetrakiny tamin'ny oroko ny tanany anankiray. Fitondrony ity, napetrakiny tao dia maty aho. Raha ny maty aho, natsarovako hoe maty, ny zavatra nitsoaka mafy be tamin'ny tsinaiko. Nitsoaka mafy. Tsoa! Da nipoaka be. Da nipoaka amin'ny lohako any. Oay! Maty aho mama. Tonga dia maty aho. Raha ny maty aho sempotra, tsy nahatsaro aina intsony. Eo aho niampatra eo. Zaho anie tamin'ny vino io tsy matory. Mazava tsara ve? Tsy matory fa mandrimandry. Inona no atao hoe mandrimandry aminareo? Matoritory. Matoritory? Za matoritory eo, nidina boaka amin'ny tafontrano izy. Namirapiratra ny tavany. Nefa andro alina ny tao lasa nazava be. Ny ramasoandro tsy mitovy fahazavana amin'izany. Kay mahagaga Jesosy, kaiky mazava be kay le olona. Tena maro tsy nahita olo tsara tarehy ohatr'izany aho. Natahotra aho nangovitra. Tonga dia avy teo izy dia lafa nanaiky aho dia napetaky ny tamin'ny oroko ny tanany dia ny maty aho dia za maty eo matory miatsilany. Ny zava-mahagaga dia izao, afaka dimy minitra kely sa sa folo minitra teo velona indray mandeha aho. Za velona indray mandeha lasa tafapetraka aho. Ah, ya tafapetraka jereko misy olona mandrimandry koa midabodaboka amin'ny fandriako ao ambonin'ny farafara eo. Dia nanontany an'i Jesosy, Ô Jesosy ô, iza koa moa ity? Ity zalahy mandrimandry eto ity? Dia nataon'i Jesosy hoe, Ianao ano izy io? Iaho? Fa manakory le maha iaho an'io? Izaho ity mbola iaho koa ve ity? Ianao izy io. Dia ataoko, inona aho maha iaho an'io? Roa ve zany aminao? Roa za aminao? Roa hoy izy ianao. A, ino aho maha roa anakahy? Raiko izy vatana dia raiko fanahy. Io ny vatanao dia ity ny fanahy velona. Kay fanahy zao kay ravako marary dia dia olona kay raha zao dia ao. Zay ilay hoe ambiroa. Managna ambiroa tsika fa tsy mana? Ao le izy kay de eo aho de hozy izy ndao tsika andeha hozy avelao eo io. De niteny aho tsy maimbo ve tompo eo androany? Tsa maimbo hozy io fa avelao eo. Tsy maimbo. De noentiny aho de nataony tamin'ny tagnany de. Nitsangana amin'ny tanako havana hozy ianao. Dia natsangany tamin'ny tagnany aho. Raha vao nitsangana tamin'ny tagnany aho dia lasa bitina kely ohatran'ny voalavo kely avao. Nentiny tany an-danitra aho, niakatra amin'ny tohatra escalier tsisy arofanina izay. Niakatra nankany izahay. Avy ambony ao izahay dia nahita ny masoandro dia hozy izy, io hozy masoandro io. Kay masoandro io tsy mipetaka amin'ny lanitra iny kay izy io, mitsingevaheva fotsiny. Dia lasa avao izahay dia niakatra avao dia agny tonga any an-danitra. Ho niditra amin'ny lanitra iny izahay dia nisy vavahady ngeza be izay ao. Vavahady be dia misy zavatra mamirapiratra be eo amin'ny zorony eo, amin'ny zorony efatra. Vavahadin'ny lanitra manao ohatr'izao, avy ato tegna no miakatra, avy ao ambany, avy ato. Dia misy zavatra mamirapiratra be. Dia nanontany an'i Jesosy aho, Ô Jesosy ô, tsy zakan'ny masoko aho ty raha ty. Inona ty mamirapiratsy be tahaka ty? Dia hozy nataony hoe, Io izy ny vavahadin'i Jerosalema vaovao. Niditra ao zahay dia Tonga ao an-danitra zahay. Marina kay le hiran'ireo manao hiran'ny mpivavaka manao an'izao hoe Dia mamirapiratra tsy misy toa azy ilay vavahady Jerosalema. Ao kay raha io kay. Tena mamirapiratsy be re marina. Dia tao aho dia niditra ao dia hoy nataon'i Jesosy hoe ato izy Jerosalema vaovao. Nijereko ny tao malalaka be. Kay le hoe Jerosalema kay ny dikan'izany de hoe lemaka, plat, zay le hoe Jerosalema ka. Ao zahay de nesoriny tamin'ny tagnany aho de hoy nataony hoe atanakavanako anao ozy manomboka androany. De nesoriny tamin'ny tagnany amizay aho de nalatsaky ny teo de natsangany aho de nampandehaniny tao an-danitra. Ah! Mazava be ny agny, mazava ho azy kanefa tsy misy masoandro. Tsy tonga agny masoandro io. Mamirapiratsy be ny ao. Mandeha lala volamena ny olona agny. Marina kay le hira manao an'izao hoe Mandia lalana volamena aho ah. Aoka e raha io. Tena nandia lala volamena aho re marina mafy ah. De volamena avao, tsy mba misy tany agny na de iray. Ary tsy misy ciment, tsy misy goudron, tsy misy n'inon'inona, volamena aby ny zavatra ao. Dia noentina dia hoy Jesosy hoe, ato ny Jerosalema, hitanao tsara.